Fa efa nambarato io moa fa mitoetra ny fakana hevitra manodidina ny entina hamola volana ny lalam-panorenana eto Madagasikara ka firehana maro atoko politika voalohany solotenany vondron'ny fiarahamonim-pirenena isan'ny noraisin'ity komite ity ho arahantsika avy hatrany ny hevitra izy ireo. Nanomboka tamin'ny sivy ora maraina omaly dia noraisin'ny filoha Florent Rakotoarsosy ireo mpikambana ao amin'ny komite consultatif constitutionnel ireto fikambanana politika sy avy amin'ny folo alina manaraka ireto izay notarihan'ny filohany avy ny CMDM sy ny commande ny gendarmeriam-pirenena ny atoko farimbona USDM VVSV MIS fitambolanela fianaratsoa apelam-panao politika antoko malagasy mifondrina mitolona ary ny avy eo amin'ny société civile dia nahitana ny réseau des femmes africaines ministre parlementaire ny miralet ny coma fila eritreritra ny voaka tany amin'ny sizimbitera zany siny zavatra tapaka tany any no nentiny teto a dia ny hoe mba ampidirana zany ao anatiny lalam-panorenana andro fanjakana miaramila anakiray a izay ia tanteraka ny momba ny zareta mikasika ny fampiasana ny foloalindahy mba tsy sinina intsony zany renle fanambara fahefana zay miteraka disadisa zay miteraka fampiasana ny foloalindahy amin'ny mihoatra ny tokony ampiasana azy regime semi parlementaire ny ray a régime présidentiel io no mahatonga anay nanao an'izay dia satria raha ohatra lalam-panorenana anankiray fidinina moa zany enona tsia dia mety na io semité parlementaire na présidentiel fa ny raisan'izy ireo a ny zavatra vaovao nentina eo a dia ny fampiarana lay atao hoe démocratie directe zany hoe rehefa mety olom-bofily olona manana fahefana pouvoir zany dia tokony vidina na i tokony ananany fahavahoaka fahefana isorona eo amin'ny toerana ivahoaka zany matoa amin'ny teny an'izany tsy misy ireny raha radio 2009 ireny a raha ohatra nanana fahefana ny vahoaka nanefitra amin'ny toerany a reo solon'ny tenany solom-bavany a zay tsy mahavita ny asany fikeritrany dia fitakena hoe saka mipoisany toerana atena constitution zany le hoe parité de mitovy ny anjara toerany lelasy vehivavy ny anjara isany vehivavy lelahy rehefa ao amin'ny fitondrana na ele androany alaka misy fahatelo jona folo soa arivo nanomboka tamin'ny sivy ora maraina teo dia ireo lehibe ny ambaratonga mpitsarana samihafa sy ireo manam-pahaizana manokana mikasika ny lalam-panorenana no nitondra ireo tolokevina afa ny mpikambana nefa ny asate andriamatoa fanjifason izay sady filohan'ny antoko matsilo dia manana ny heviny any koa manodidina izay lalam-panorenana izay ndeha ry hoarantsika izay heviny zay eo amin'ny micro anjoin merambelson ny zava-misy koa teto amin'ny firenena dia ny fanjakazakamolo tokana na fiovaovan-kevitry ny antemiera noho izany dia vety matsilo fa ny filoham-pirenena dia fidina mivantana ahitana olona telo voalohany filoa ary rehefa aveo filoalefitra mba hovisotena ny fatateny lehibe Madagasikara faharoa ny premnistra dia atolotry ny marolisa ao amin'ny antenera fa tendreny ny filoa zay manao fanadadiana tokony atao ary ny mpanjakana ambonrehetra na président na premnistra na ministra na sombamibaoka dia arahy ny antenerin'olona maso avokoa ka azo ampiakaro ny fitsarana mila faranao eliko ambehivavana amadika tandrazana manitsaitsika lalam-panorenana mamono olona zay ka mazavatra vetiny azo ambara mikasiky ny firafitra fanjakana zay mikasika an'iny fa hivadika lafim-bavoa fa isika resaka rafitrano izay efa nentina manaberitana rehefa manandeto any tamin'ny talata fa ny androany dia ny modelin'ny rafitrano tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo no jerentsika manokana izay hita raha vao mijery
ny eto anivon'ny Merina isika izay no feno fanazavana ataon'ny mpahitantara iray izay nandalina manokana momba ny rafitrano sy ny fiovaovan'ny rafitrano teto Madagasikara izay notarafina niainga avy amin'ny fanjakan'andriana mandrakakehitriny. Bertrand Ranavomanana no mitondra ny fanadidiana miaraka amin'ny adara zafimpiasa sy Honoré Rasolonjatovo. Atreo amin'ny tapany voalohany ny taonjato fa valo ambin'ny folo dia ny modely ny rafitrano malagasy nitovy tamin'ity lapana andrenam-ponimerina eto Ambohimanga ity, izay no modely ny rafitrano nisy teto anivotany. Nanamarina izany ny sary nalainy mpaka sary vahiny atao hoe William Ellis, sary nalainy nandritra ny kabary ankalamanjana nataon'ny ministry ny atitany Raharolahy sy ny lehiben'ny mpitsara Ravahatra tamin'ny dimy amby roapolo Mey telo ambin'ny folo sy valonjato sy arivo ity sary hitantsika ity. Mbola hita soritra eto amin'ny sary avokoa fa ny modely ny rafitrano fahagasy no mbola modely ny raisan'ireto trano maromaro hitantsika ireto. Teo amin'ny fotoana nanjakandra soarina tamin'ny tapany voalohany ny taonjato fa sivy amby roapolo ary no nanomboka hita soritra ny fiovana teo amin'ny rafitrano malagasy. Mampiseho no modely ny taonjato fa sivy amby folo ny lapanonena ny mpanjaka vavy Rasoerina sy Ranavalona faharoa ary Ranavalona fahatelo. Efa misy a le ahitao a letin'ny Britanika tamin'ny taonjato fa sivy amby folo zany le izy, satria nanomboka tamin'ny taonjato fa sivy amby folo tamin'ny mpanjaka Radama voalohany dia niditra ny haitao avy any ivelana, niditra ny kolotsaina vahiny tandrefana nanomboka tamin'ny andron'ny Radama voalohany. Fa zao maro trano zao sy zao trano zao zany a de tamin'ny tapany faharoa tamin'ny taonjato fa sivy amby folo, ka hitantsika zany mahasamihafa azy a amin'le maro trano taloha. Izy ity a de misy rihana aloha voalohany indrindra de mbola hazo ihany a de azo mbola sahala amin'ny trano kotona teo ihany ny ambany a ny ambany rihana, zany hoe azo mitsangatsangana. Fa ny any ambony kosa asa raha hitantsika a na vovinanitsika a ny fipetraky ny hazo any ambony tsy azo mitsangana sahala amin'izao tsony fa azo misopirapirana. Zao moa tsy fantatra amin'ny teny malagasy ny fiteny azy fa amin'ny teny frantsay de hoe chevron, zany hoe tsy mahitsy tsony a de zay a le ahitana an'le hoe ahitao avy any ivelany. Manarak'izay a le lavarangana asa raha hitantsika tsara ny antsipirian'le lavarangana fa misy haingokaingony vita amin'ny hazo a de eo ambonin'ny lavarangana sanery amin'ny tafo ihany koa de misy ny atao amin'ny teny frantsay hoe lambrequin, zany hoe le haingokaingona lavarangana sy tafo amin'izao fotoana zao sy ny ambony lavarangana zany a de ahitao a zay hitantsika amin'ny maritrano hatramin'izao any amin'ny nosy La Réunion a sy nosy Maurice, satria avy any a no nidirany nisy kolotsaina tandrefana eto amintsika. Mbola voatana nefa ny nahatrano hazo azy saingy nanomboka nisy rihana ny trano malagasy teo, misy lavarangana, misy tongodavarangana vita tamin'ny vato boribory ary mbola ny tafotapenaka no nampiasaina. Mbola miankandrefana toy teo aloha ihany ny fitodiky ny trano tamin'izany fotoana izany. Mbola misy tavela mandrakakehitriny ny modely ny rafitrano no taonjato fa sivy ambin'ny folo. Eto Antsahatsoloa atsimo andrefana ambany ny lapana Andafiavaratra, toerana izay niasany ny mpiranisitra Rainilay Arivony fahiny no mbola ahitana ny tanàna manaraka io rafitrano io. Isan'izany ny tranokambana ireto tazantsika ireto, vita tamin'ny hazo izy ireo ary misy rihana saingy tsy misy lavarangana tahaka ilay lapany Rasoerina izay hitantsika teo aloha izay eny Ambohimanga. Torak'izay koa ireo trano manodidina azy ireto rehefa tonga ny vahiny tato aoriana ka nanomboka nisy ny arabe satria lalakely an-trano moa no nisy fa izay dia nanomba ny fitodiky ny tanàna indray izany tsy dia voaja loatra intsony hatreo ilay fitodiky ny trano miankandrefana fa dia natao nanatrika any amin'ny arabe an-trano ny fitodiky ny trano.